Akory aby daholo isika rehetra. Amin'ny hanamarihana ity herinandron'ny Asaramanitra Malagasy ity dia na andeha nakana andalana tena nanontany fanontaniana vitsivitsy maromaro ho antsika. Iarahana amin'ny Orange daholo izany zavatra rehetra izany. Nanombohantsika azy sady efa manenoneno izany ny kiboko hanao resaka sakafo isika. Ndao ary! Mendrika sary inona Madagasikara? Mendrika sary tongotra havia. Tongotra ankavia. Fantatrao ve inona ny dikan'izany takamoa? Inona ilay izy azafady? Za sady miasa ihany a. Inona ilay izy tsy fantako mihitsy. Ny takamoa aloha fahafantarako an'izany tsy ampoule. Jiro. Mitanisa sakafo telo manamarika ny maha Malagasy antsika. Vary aloha iray. Tongolo mazava. Dia. Katsaka. Mangahazo koa. Ranom-bomanga sy patsa dia. Tsaramaso. Inona ny sakafom-pirenena malagasy? Ravitoto sy henakisoa. Tanisà goûter malagasy telo fantatrao. Mofo gasy, ramanonaka, dia menakely. Izay ihany aloha no tadidiko. Izay ihany tadidinao, ok ary. Dia izay izay ny resaka sakafo, ny karazana sakafontsika androany. Amin'ny rahampitso dia hijery lohahevitra hafa indray tsika. Aza misaraka amin'ny pejy ary.